Fony be to radio antsiva. Isakana latsinaina hatramizoma ambrombifolora stima bifapolo mitra. Famerinana isakana amin'ny ndora rifa. Besoin d'infos, un Cive Radio. Ny fotoanan'ny vaovao atoandro ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy menanao ireo alohateny. Ny fahasivin'ny volana novambra izao no anatanterahana amin'ny fifidianana fiodinana voalohany fifidianana filoham-pirenena. Ny faharoapolo ny volana desambra ny fiodinana faharoa raha ny tolokevitra nomeny ny CENI. Araka io daty nomena io dia hiena folo andro zany ny fepotoana hiasan'ny filoham-pirenena. Voatazona ho $500 kosa ny kilaon'ny lavanila taorinan'ny dinika ny fanaovan'ny filoham-pirenena ny avy amin'ny ministeran'ny fampiroboroboanan'ny indostria sy ny varotra niaraka tamin'ireo mpandrara mpanondrana lavanila. Maimaipona kosa ny fisoratana anarana amin'ny fanadinam-panjakana CBE sy BEPC. Ny fotoanan'ny vaovao atoandro eto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy anio zoma fa folo ny volana febroary taona 2020 sy roa arivo atolotry Njaka Andriana Vonsoa sy Faly Ajaniaina ny namana Keninany hatranony etsy amin'ny lafiny teknika manasantsika anaraka ny fotoana hatramin'ny farany. Eo amin'ny tontolon'ny toekarena no mboantsika ny vaovao dia ny lavanila antenaina zany ny afandraisana andraikitra ireo mpandrara mpanondrana aminahazo alalana ividy ny lavanila masaka satria tonga ny fampidinika tamin'ny filoham-pirenena teny amin'ny lapam-panjakana Iavolo omaly ireo mpandrara ny lavanila taorinan'ny fionana ny arahana tamin'ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana Andriamatoa Edgar Razafindrava ny alatsinainy teo hoentitra amin'ny fitazonana ny vidin'ny lavanila malagasy ho $500 ny vidin'ny kalao eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ny fitondrana malagasy tarihin'ny filoham-pirenena mba hiarovana indrindra ny kalitaon'ny vokatra araka ny tolokevitra ny ombonan'ireo mpisehatra eo amin'ny lavanila ireo noraisina teny amin'ny lapam-panjakana teny Iavolo io. Midika izany fa irotsaka amin'ny fifidianana ny lavanila masaka any amin'ny mpamokatra ireo mpandrara mazava ihany koa fa tsy maintsy hifampiresaka sy andresy lahatra ny mpividy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena izy ireo amin'izany. Nisaoran'ny filoham-pirenena manokana moa ireto mpandrara mpanondrana lavanila miisa 28 nandray anjara tamin'ny fivoriana stratejika notarihina niaraka tamin'ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana sy ny ministry ny toekarena ary ny fitantanam-bola tamin'izay fotoana izay. Izany hoe ny fotoana omaly arivo io. Eo amin'ny fanomanana ny fifidianana kosa dia ny datiny fahasivy ny volana novambra no tokony anatanterahana amin'ny fifidianana fiodinana voalohany. Ny faharoapolo ny volana desambra kosa ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa raha ny tolokevitra nomeny ny senina ny voamira mahaleo tena misahana ny fifidianana. Raha ny voalazany lalam-panorenana no arahana dia tokony any amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana novambra anohany zany no anatanterahana ny fifidianana fiodinana voalohany io fa eo anefa ny olana mipetraka ny fiodinana faharoa zany mety tafiditra ao anatin'ny andron'ny krismasy na ihany koa any amin'ny fiandohan'ny taona dia izay no nampandrosoana azy andro vitsivitsy mialoha.
Nisy ny fanambarana izany fanolorana daty izany nataon'ny mpikambana ao anatin'ny CENI tamin'ity androany maraina ity tetsere amin'ny birao antetsy alarobia androany io daty io moa izany dia mbola atolotra any amin'ny governemanta andraisana fanapaha-kevitra toy izao ny ampahan'ny fanazavany ny filohan'ny CENI andriamatoa Damarsena Andriana Arsedo dia mety totina any amin'ny fetin'ny krismasy mety totina any amin'ny voalohany taona mety totina any amin'ny farany taona ny fidinana faharoa amin'ny fifidianana filoha pirenena ary mety ho fatafiditra manontolo itsika ao amin'ny vaninandro ratsy dia izay zany no natonga ny CENI amin'ny lafiny voalohany hoe mba ho fisizovana an'izay zo ny mpifidy izay satria ny tanjona ho antsika izay nanaovantsika an'izao fanavaozana tanteraky ny lisitry ny mpifidy izao mba hahafahan'ny olom-pirenena tsy hoe mahazo miditra ao anatin'ny lisitry ny mpifidy any fa mba hahafahany ireo olom-pirenena ireo a misitraka ny zo ahafahany mifidy raha tonga ny fotoana anaovana ny fifidianana ka raha misy ny tambana tsy hahafahany manao an'izay a dia tsisy varany azy zao ezaka ataontsika zao izay zany natonga ny CENI amin'izay fisozovana ny zo ny mpifidy zay tsy ny mpifidy any anefa ny sozovony ao anatin'izao a famerana na ny fanomezanay zao volavolana tety andro na ny volavolana daty zao tsy ny mpifidy any no ny sozovinay a fa indrindra koa ny kandida zay ifaninana amin'ntya resaka fifidianana filoham-pirenena ty zany hoe raha ohatra ka tena atao ao anatina andro tena ratsy a ny anaovantsika ny fifidianana ny filoham-pirenena dia mety ho sakana zay amin'ny fahafahany kandida tsirairay amin'ny entimanana sy ny fitaovana hoentina manatanteraka an'izany a fifidianana sady hoentina miatrika an'izany a fifidianana zany zay antony anakiroa lehibe zay zany no natonga anay teo anivon'ny bromavitra izay teato anivon'ny CENI hoe alao atao ny fasivony volana novambra ny fiodinana voalohany ary atao ny faharoapolo ny volana desambra ny fiodinana faharoa ny dikan'io daty voalazan'ny CENI io dia miena folo andro ny fepotoana iasany ny filoham-pirenena satria naroso folo andro ny datiny anatotosana ny fifidianana raha ny tolo-kevitra avy amin'ny CENI izany hoe ny 5 novambra ny tokony ho izy fa naroso fa 5 volana novambra fanazavan'ny filohan'ny CENI ny fanontanena mety mipetraka amintsika koa dia ny hoe maninona no tsy maintsy nakana ny hevitry ny eo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny volavolana daty na volavolana tety andro izay nataony CENI araka ny nitenenina teo ny fiodinana voalohany dia atao ny fahasivy ny volana novambra zany hoe raha ny tokony ho izy araka ny voalaza ny lalam-panorenana dia tokony manomboka ny fahasivy amin'ny folo ny volana novambra atenatena ny fahasivy amin'ny folo ny volana novambra ka atenatena ny volana fahasivy amin'ny folo ny novambra sy fahasivy amin'ny folo ny volana desambra no tokony anaovana ny fifidianana fiodinana voalohany dia eto zany a eto zany raha io daty fahasivyny volana novambra io no tazomina dia raha ny filoha amperinasa amin'izao fotoana zao irosaka anao kandida dia mazava ho azy zany fa miena folo andro eo eo ny fepotoana mbola tokony esana dia zay anton'izay zany dia tsy maintsy anontaninay a ny hevitry ny eo anivo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana hoe noho antony no lazainay makasika ny toetrandro makasika ny fepotoana ny anton'ny teknika teo dia manao hoana ny hevitry ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana eo raha teo koa moa zany ny fiodinana faharoa araka ny nitenenina teo a dia mitotona amin'ny faharoapolo ny volana desambra nefa itsika dia mahafantatra fa araka ny andinin'ny faharoa amin'ny dimampolo amin'ny lalàna fehizoro mifehy ny fifidianana sy ny fisapaha-kevi-bahoaka dia tokony atao antenatena ny faharaika amin'ny telopolo ny volana mey sy fahatelopolo ny volana novambra ny tokony daty anaovana ny fifidianana marina fa
ny fahatelo andiny ny fahatelo amin'ny dimapolo dia miteny hoe rehefa tonga amin'ny fotoana ifaranany ny mandaha dia tokony ho atao ihany ny fifidianana. Na izany na sy izany mba ialana ialana amin'ny fitovian-kevitra dia aleona ihany nanontany ny hevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-panorena na io amin'ny antony hoe naroso aloha aty amin'ny 9 novambra fa tsy ny andry eo antenatena ny fahasivy amby folo ny volana novambra sy fahasivy amby folo ny volana desambra ny fepotoana anaovana ny fifidianana fiodinana voalohany na izay resaka toetrandro zay. Momba ny lesim-pifidianana dia manana hatramin'ny faharika amby telopolo ny volana mey isika mandeha any amin'ny biraon'ny vokotany amin'ny fanoratana ny lesim-pifidianana. Amin'ny lisitra izay voasoratra ao anatin'ny lesim-pifidianana voarain-tseny hatramin'izao fotoana izao dia mahatratra 9,900,000 mahery na 7,700 tapitrisa mahery no voasoratra amin'izao fotoana iresahantsika izao fanazavan'ny filohan'ny seny. Ny faharaika amin'ny telopolo ny volana mey amin'ity taona ity izany no afana manao izany fisoratana anarana eny anivo ny vokotany izany. Araka ny fantatsika moa izany dia ny farana amin'ny fahafolo ny volana jiona ny fepotoana anaovana ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy a dia mba misy izany ny fotoana anaovana ny fikirakirahana araka azy mirindra ny fanaovana asa momba ny asapiritya dia zay zany le folo andro io a dia mba ny ferana aty amin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana mey ny fahafahan'ny olom-pirenena manatona ny fokontany isoratra anarana ao anatin'ny lisitry ny fidy. Zany hoe amin'izao fotoana zao zany dia tena mbola manana fotoana ny olom-pirenena anao an'izay adidin'izay ho an'izay mbola tsy navita an'izay adidy izay. Zay zany no antony tia fionantsika amin'tia andro anio tia ampahafantarana antsika satria tena zava-dehibe loatra eo amin'ny fiainam-pirenena ny fahafantarana an'izay daty ny fifidianana ny filoham-pirenena zay. Fa fiverenana tanindrazana amin'ny maha olom-pirenena azy nefa koa misy ihany koa ny tafafoy fanaovana amin'ny mpanaona azy ataon'ny filoha teo aloha andriamatoa ery rajaonarimampianina rahampitso raha ny fanazavan'ny mpikambana ao amin'ny propolitika ny antoko SVM androany. Noho ny fangatahan'ny mpanohoana kosa amin'ny maha filoha teo aloha azy no anton'ny fitsenana hoy andriamatoa mahaleo Rafalson mpikambana ao amin'ny propolitika ny antoko SVM raha antsika toy izao ny fandraisam-peo ny obinandrianina barjona. Iaraha malala zany a fa ho avy ny filoham-pirenena teo aloha andriamatoa ery rajaonarimampianina de ny bureau national ny antoko SVM zay tarihan'ny mpandrindra nasionaly Vive la Côte d'Ivoire de miantso ny vahoaka malagasy rehetra tsy ny vahoaka hoe membre ny antoko SVM ihany fa ny vahoaka malagasy satria azadiny fa filoham-pirenena teo aloha io manana ny ajany a sy ny asiny de miantso zay zany a mba tsy siny fifanomezatsiny ahoana zay ny tsy mba natsonina de miantso tsy manavaka n'iza n'izy zay fa zay teo avy a itsena ny filoha rajaonarimampianina de raisinay an-tanandroa antsonay ampanajana ka noho ny hafalianay indrindraindrindra hoe efatra taona tsy ny fakahitany antoko SVM taminy ihany koa de mangataka ny vahoaka hoe aa aloha zay mba hitsena azy a de aloha zay mba hitafa kely aminy na de foy ara fambatianay ho ity izy. Zay no mahatonga an'le hoe fanomanana tsy fanomanana be akory ny anay a fa mba hahafahana mitafa amin'ilay vahoaka te hifakafantatra sy te hifankahita amin'ny fotsiny. Eo amin'ny lafin'ny politika izay ihany manamafy ny fanohanany ny filoham-pirenena ny antoko maitso efa misy ny ezaka nataon'ny fanjakanana dia teo aza ny krizy ara-pahasalamana sy ny ady misy maneran-tany. Mifanaraka amin'ny fotokevitry ny antoko maitso ny velorano ny filoham-pirenena amin'ny fandrakofana ala ny Madagasikara sy fiarovana ny tontolo iainana. Tsy azo ekena ny fanakorotanana ny firenena fa tokony avela hiasa araka ny tokony ho izy ny fitondram-panjakana indrindra amin'ny fanomanana ny fifidianana. Miantso ny filoha kehitriny mba hirotsaka hovidinany antoko maitso hoy ny fanambaran'ny filohany andriamatoa Alexandre Georges ary antsika toy izao firenena lanim-bahoaka ny etia
ny keny communauté international ary ny keny rehetra na filoham-pirenena mpanohitra voalohany ary a ny andriamatoa valomana nanaiky ity fitondrany ity ka tao inona teteza mihitsy afaka amin'ny 5 novambra tsika dia efa miditra amin'izany atao hoe fifidianan'izany ka oka andeha amin'ny lalana oka tsika mba hananja lalam-panirenina fa manina moa tsika manao zany hoe mitsara an'la zavatra alohany isin'la izy tsy mety zany procès d'intention nataontsika manan'ireo ratsa makaika ny fanjakantsika manomana ireo fifidianana ary mpikambanao aminy a tsy mitondra ny fisafidy andreo fa ny kôro misy azy avy ohatra ny administrateur civil ny juge sy ny retraretra fa maninona no mbola tsy mandeha kory izy efa mitenytsika angalatra matahotra ve tsika am'le fividianana alao izotra amin'normal fa tany demokratika tsika ka zay mihitsy ny nataokotaoko misy an'le zaraina aminao le tantasany zaraina anao io a mangataka izay a ny lotsahany ray satria hitanay fa miasa izy ary miasa ny gouvernementa rehetra fa tsy mbola tomombana avokoa ny fepetra rehetra hiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara hoy ny vovonana gasy leo androandry mila jerena manokana ny rafitra momba ny seni izay miteraka olana ankehitriny tokony ampidirina ao anatin'izany ny mpanao politika sy ny fiarahamonim-pirenena hoy andriamatoa Christian Tabera Randriamanantsoa avy amin'ny vovonana gasy leo izay nanao fanambarana androany de zay gasy leo miteny hoe sur le plan technique et sur le plan politique sur le plan technique tiko azavaina le resa bola 45 milliards dariary premier tour tsy vitany amin'ny présidentiel fifidianana telo ange no ataontsika amin'ity taony ity e ao ny premier tour ny présidentiel ao ny deuxième tour ary ao ny municipaux ny maire ho atao aiza daholo zany rehetrarehetra zany manao appel sarety alohan'ny omby ny seni am'izao fotoana zao elako tsy ny ray aman-dreny anao hoe babako hoe avy amina agny farafangana amy faritra tsimosignana tena mialatsiny tsy manongana anao aho eto fa ilaina zany ny restrika zany hoe ny fanamboarana an'io rafitra io ao ifanomanana ny fividianana io ary tokony ho implike ao ny rafitra ny antoko politika ao anatin'io azonao de totoka ny voaka malagasy zany ao eto enkilipetra or voaka malagasy ny maleo antsika eto a de ny fomba fanaovanay politika any amin'ny tarika am'izay zavatra sy tokony ho izy fa ny fanaovana politika amin'ny tany mandroso na andalam-pandrosoana de tokony hipetraka tsara hoe ho an'ny vahoaka aloha de miverina amy vahoaka vaaolana ny oentinay monsieur le président sy ny mpomba azy ny gasy leo zany ninina karazana rafitra ho apetraka alohan'ny fividianana de mitaky rafitra vaovao iombonany rehetra ao anatin'izany société civile concerne ao anatin'izany koa ny FFKM satria zanam-piangonana daholo de ny amaranako azy tompokilasy tompoko vavy mila filaminana mba apetraka an'le hoe élection crédible transparent et apaisé ny voaka malagasy atomboka mialohan'ny faran'ny taona 18 sy roa arivo ny tetikasa tana oater 3 tetikasa izay fanatsarana ny famokarana rano vaovao sy fantarana ireo afanavaozana ny fantsona fitarehan-drano eto Antananarivo sy ny manodidina fa tsy ny vondrona eropeanina vola mitentina 5.3 tapitrisa raha toka 5.7 tapitrisa ero ny fitambarany zany tetibola izany fa ankoatr'izay dia misy any koa ny tetikasa fanalefahana famoahana rano eto Antananarivo io lay intsoina hoe PIAA andihany faharoa efa hitany vokatry ny tetikasa manoloana ny rivotoza farany teo andriamatoa fidiny avora vokatra ministry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana fandraisam-peo ny ompinandrianina baritsonna raha ny tetikasa jirama tanao ateo fre a dia mamarana ny fanadiadiana amin'ny atsipriany ny atsy hoe avan projet detaille ahafahana voso amin'ny asa zay kendrena anomboka mety ho amin'ny faranty taona tena mokosoe metia reo asa fanatsarana ny famokarana rano vaovao sy ny fanotarana ireo fanavaozana ireo fantsona fitarihan-drano eto Antananarivo sy ny manodidina mariana moa fa 5.7 tapitrisa euro ny fitampidin'izany tetikasa jirama tanao atery fri zany ary ny 5.7 tapitrisa amin'izany dia fanomezana mbany vondrona eropeanina zay tetikasa moa zay mitondra dovana mankasika ny fanatsarana ny famatsinambana fisoka eto amin'ny Antananarivo ny vohitra sy ny manodidina
ny tetikasa faharoa amin'ny tsindrina faharoa zany amin'ny tetikasa resaka fanadiovana eto Antananarivo na ny assainissement eto Antananarivo zay hitantsika sady ny vokatra tao amin'ny dingana voalohany amin'izany dia ny fanalefahana ny resaka famoahan-drano eto Antananarivo raha tsy amin'ny fitoza tsenyzao iny dia efa tsapa ny fialan-drano aingana eto Antananarivo na dia mbola tsy afaka tanteraka ary ny dingana faharoa amin'izany dia mbola ho fanatanterahana ny asa aloha izay atao hoe analefaka kely dikely tokoa ny fikoriana amin'ny rano eto Antananarivo fanaovana ihany koa ny fanadiadiana izay mbola ilaina ao anatin'ny sehatry ny fanadiovana ny assainissement zany eto Antananarivo sy ny manodidina. Mamarana ny fanadiadiana momba ny tetikasa ny eto Madagasikara nisy ny dinika ny rahan'ny ministry ny rano tamin'ny maso ivonivondrona eropeana momba izany ramatoa Isabelle Delattre no miresaka momba izany amin'ny fiteny frantsay. Je remercie le ministre pour cette première réunion et nous avons pu échanger sur des projets en cours qui sont des projets structurants dans le domaine de l'eau et de l'assainissement. L'Union européenne agit avec des partenaires comme la Banque européenne d'investissement ou encore l'Agence française de développement dans des projets actuellement en cours ou en phase de lancement. Par exemple, Jirama Water 3 avec la Banque européenne d'investissement. Projet qui a pris un peu de retard mais qui va, j'espère, être lancé avant la fin de l'année. Et puis nous avons discuté de la deuxième phase du projet PIA, donc ça c'est le projet pour l'assainissement, où nous entrons dans la deuxième phase. Et j'avais eu l'occasion de voir déjà des projets de stations de pompage par exemple qui apportent des vraies solutions au risque d'inondation dans certains quartiers de Tana. Donc on va continuer aussi pour s'atteler à la partie eau usée et l'assainissement. Et nous avons exploré les perspectives de coopération sur des projets futurs. Donc c'est important de voir que certaines thématiques vont être abordées, bien sûr l'assainissement de la Jirama, mais aussi une politique stratégique dans le secteur de l'eau. Et puis on pourra identifier, en coordination avec d'autres partenaires comme la Banque mondiale, la Banque africaine de développement, les autres que je viens de citer précédemment, pour identifier des projets prioritaires pour les années qui viennent. Eo amin'ny lafin'ny fanabeazana kosa nanamafy ny sekretera jeneraly ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa maimaipoana ny fisoroatana anarana amin'ny fanadinam-panjakana CEPE sy ny BEPC amin'ity taona ity. Ny fisoroatana anarana amin'ny fanadinam-panjakana izay efa nisokatra avokoa. Tsy tokony isy arak'izany ny sekoly mbola aka amin'ny mpianatra izay sara ny fisoroatana anarana izay. Tanjona ny fampitomboana hatrany ireo isan'ny ankizy afaka manala ny fanadinana. Ny sekretera jeneraly Andriamatoa Rabenandrasana Teofila. Fantatsika mazava tsara fa efa manomboka zao ny fisoroatana anarana amin'ny fanadinam-panjakana izay sahanin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena CEPE zany satria mbola misy ny CEPE hatramin'izao dia sy ny BEPC. Fanapahan-kevitra goavana ny resina manomboka amin'ny ity taona ity dia ny tsy fampandoavam-bola ny ankizy intsony amin'ny fampisoroatana anarana amin'ireo fanadinam-panjakana ireo. Efa mivoaka ho maly ihany koa zany ny noty momba n'io tsy fampandoavana volan'ny kandida amin'ny fisoroatana anarana. Oka zava nefa fa ny fanomanana ny dossier kosa dia anjaran'ny ray aman-dreny fa sy anjaran'ny ministera fa ny fisoroatana anarana no tsy andoavam-bola. Ohatra aka sary zay mpidirina amin'ny dossier, ohatra aka kopi any amin'ny kommune zany ty anatiny zay lalàny zay. Fa mipetraka mazava efa nisy tetibola manokana natokany ministera napetraka any amin'ireo siskoa tsirairay avy dia natokana zany io anykarakarana ny fanatanterahana anio fanadinam-panjakana kana anakoroa ireo dia tsorona zany fa tokony tsisy intsony isaky ny centre d'écrit na ny centre de correction mbola fangalana vola any amin'ny sekoly ny any amin'ny ankizy entina mandeha ny fanomanana an'io fanadinana io. Fa iroso amin'ny fanomezana ny fanabeazana ara-numerika ny eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena mainga avy amin'ny ambaratonga fotra izany araka ny fanazavana hita ary fa miaro miroborobo kokoa ny fivoaran'ny teknolojia ankehitriny ka mora amin'ireo tanora ny mandray izany.
Ity tetika city dia arahana amin'ireo mpiara-miombonantoka ny UNICEF, mpisehatra amin'ny fiahinan'ny ankizy ihany koa ny orinasa Serasera sy ny fifandraisana mpiakatra ny kalitaon'ny fanabeazana, tafiditra ao anatin'ny fanavaozana ny rafim-pampianarana eto Madagasikara ity tetika city raha ny fanazavana entin'Andriamatora Benandrasana Teofila, sekretera jeneraly ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena hatrany. Afahan'izy ireo maka resource eo amin'ny plateforme izay edukatifa izay misy eo amin'ny fantatsika tsara fa taorianan'ny code 19 na tao anatin'ny code 19 sika dia voatery sy misy nitady fomba maro ahafahana mampitoya ny fanovozam-pahaizana na apprentissage ny mpianatra noho ny fahatapahana noho ny valana retin'iny dia namorona ny teo amin'ny ministera ataontsika hoe resource libre ametraka resource libre BBB a dia apetraka amin'ny plateforme ny système dia androany io zany a de nanovana sonia fanarahana mba hahafahana mampita mampisitraka ny zaza malagasy zany a an'ireo resource libre zay an'ireo satria misy fanomezana connexion gratuite moa zany hoan'ny mpianatra amina sekoly maromaro a anatin'ny région anakitelo zay aloha ny fanombohana fa sy zanona treo ty tetika azy tia fa mety hiparitaka manerana ny nosy dia isaorana sakatelemana ny UNICEF Madagasikara isaorana ny Airtel Afrika zay a manampy a amity zany zavatra zany a dia tafiditra amin'ny ezaka ataontsika ho fanasarana sy ho fanovana ny rafifanabiazana eto amin'ny amintsika fantatsika tsara fa vao nivoaka ny lalàna momban'ny fampianarana fanavaozana fampianarana vao nivoaka tamin'ny 30 janoary farany teo dia anatin'izany a dia nisan'ny fanatsarana ny fampiasana ny numerika any an-tsekoly fanomezana resource satria zay a ankoatra ny boky zay efa maro nefa nalefa any amin'ny sekoly any a dia manampy betsaka itia tetika satria afaka misitraka resource libre resource numerika ny ankizy. Mbola isy ny fampiafanana mialoha omena andro mpampianatra sy mpianatra ampiasa izany ny any amin'ny faritra nosy atsimandrefa ny aropoeny no anomboana izany araka ny fanampanazavana. Misy le fampiofanana omena fampiasanany izika misy satria adino fa atao amin'ny ministère de l'éducation nationale dia misy direction anankiray a zay miandraikitra ny lafiny a informatique ny fampiroborobona fampiasana ny numerika any an-tsekoly dia ireo zany a anisan'ny anampy a miaraka amin'ny fiaraha-miasa amin'ny UNICEF ny anampy a amin'ny fampiasana an'itya fitaovana vaovao le plateforme moaka efa misy dia le plateforme misy a dia hofanina fotsiny zareo a amin'ny fampiasana an'ilay izy ary ny mpianatra rehetra amin'ny klasy eo dia afaka hisitraka an'ilay izy na niveau inona na niveau inona satria le resource libre misy isaky ny niveau na primaire na collège na secondaire dia misy daholo anatin'ny resource libre zay a vokarin'ny ministère sy nalaina koa amin'ny resource libre satria erantany a dia misy a resource libre azo ampiasaina amin'ny lafiny a fampianarana ny région ampiasana an'ilay izy a anosy a boeny a dia asimandrefana zany hoe hitanareo am'izany fa ny faritra satria zay ny anisan'ny paikady ataon'ny ministèra mba ampisy ny équité fitoviana tantana dia ireo faritra zay hita fa somary sahirana reo no anomboantsika anazy satria reo ny faritra azo lazaina hoe somary sahirankerana ihany miaraka aminandroy a eo amin'ny lafiny fanabiazana na amin'ny accès zany a na amin'ny qualité ny offre éducative de somary sahirankerana zay anisan'ny safidianana andreo faritra voalazareo. Amin'izay vaovao ny fanabeazana izay hatrany nanangana ny fitoerana ahafahana mianatra teny anglisy sy manamafy ny fifandraisana amin'ny Etazonia sy Antananarivo ary izao tontolo izao ny eny amin'ny oniversite an'Antananarivo eny Ankatso. Fitaovana manaraka ny teknolojia vaovao mitentina $5,000,000 no nampiasaina ao amin'ity fitoerana American Corner ID. Natokana ihany koa ho azon'ny be sy maro atao ny mianatra sy manamafy ny fiteny anglisy izany ankoatran'ireo mpianatra moa eny amin'ny oniversite. Andriamatoa Andriatsory taleny fitoerana American Corner eny amin'ny oniversite an'Ankatso no mitondra fanazavana momba izay. Manatsara ny fahaizany teny anglisy ary afaka mienao izy manatsara izay fahaizany teny anglisy zay ary ny tena mampiavaka nyity American Corner ity manerana an'izao tontolo izao
dia ti American Corner tiriri ihany no marana ny reto a zavatra nakoro reto no voalohany a zombof dia toerana anankiray a rehefa miditra ny mpianatra izany na ny mpanao fikaroana dia afaka manao a fandaharana izy a virtuel na manaraka fandaharana virtuel mitady asa ohatra izany dia misy interview atriana dia afaka manao simulation an'izany izy fa raha misy fanadinana atriana koa ohatra en ligne dia afaka mandeha makao izy a toy ny hoe TOEFL na Duolingo na fitsapapaizana hafa izany sokatra ho an'ny olona rehetra tompony American Corner maimaimpona tsy misy vola aloha satria ny vola rehetra nampiasaina tato a dia avy amin'ny mpandohetra amerikanina vahoaka amerikanina mitentina eo amin'ny $50,000 eo a ny tetibidiny reo fitaovana maro samihafa natsofoka ao amin'ny American Corner ary ny vidiny ny nanamboarana azy izao a dia eo amin'ny manodidididina ny $7,500 na $8,000 eo tena tsisy kritera mihitsy na kely ary a na hoe firy taona ianao na firy taona na inona nationalité ianao a ny American Corner manerana an'izao tontolo izao a dia misokatra ho an'ny olona rehetra varavarana misokatra io a halalan'ny olona hoe izy États-Unis raha mitena izy a ny fanontaniana rehetra momba ny États-Unis voavaly eo amin'ny toerana io ninninona nontaninao momba ny États-Unis voavaly eo amin'ny toerana io misy ihany koa ny trano famakiam-boky nomerika ao amin'ity fitoerana ity momba ny fiteny anglisy hatrany araka ny fanampanazavana dia bibliothèque en ligne ka ahitana fitaovana sy base de données a amanarivo amanalina izay azo hidirana maimaim-poana azahoan'ny olona manao fikaroana manampy azy zany a raha manoratra boky izy a mifandrahaka misehatra fahalalana maro ny gazety maneran-tany a dia mivoaka isan'andro isan'andro version elektronika ao anatiny e-librairie USA io dia hitanao ao ireo gazety ireo isan'andro a raha tia maky gazety zany ianao ireo gazety ireo moa azonao vakiana azonao enona azonao adika amin'ny fiteny hafa ihany koa fa santionany ihany zany a fa maro dia maro a ny antotakevitra sy ny fomba azahona manovy fahalalana ato amin'ity amerikany corner ty tianna Antananarivo dia manana ny slogan hoe think global act local mialatsiana fa teny anglisy ilay izy a zany hoe amin'ny akabeany hoe misokatra ho an'izao tontolo izao a kanefa manao zavatra eto an-toerana dia everinay a fa manomana izay fomba fijerin'ny oniversité amin'izay vahoany sosialy izay hatrany iraisandreo ray aman-dreny ireo fikambanana otoly ary ny fangatahana amin'ny fanjakana ny jerena akaiky ireo tetikasa lehibe mamorona asa ho an'ny tanora nisy andinika efa natao na koa fampafantarana ataony manam-pahaizana amin'ny sehatra maro momba ny tetikasa rehetra misy ny jerena manokana ny sosialy sy ny asa ivelomana ho an'ny tanora no lalàna iray mitarika ho an'ny fampandrosoana hoy ireo fikambanana sy ray aman-dreny arantsika teo izao ny resaka nataony teo amin'ny mikro ny obinandrana barjona ny hatakinay dia nivoany amoanareo a ny orinasa base toliara satria tena iraha mahita fa maro zahay tanora tsy mananasa eto atoliara sy ato anatin'ny faritra Tsimandrefana ka noho izany dia mangataka an-tanandroa zahay andre matofoloha sy ireo mpikambana ao anatin'ny gouvernement reo mba hanokafanao ny orinasa satria iaraha mahita zao fa raha misokatra io base io a dia mba hiasa ny ampahany aminay mangataka anareo ambonimbony ao zany mba hanome anay madiniky ho asa fa hento ananay toa ivalinay fa mirerirery mamono fomba ao tsy ndraty hany hohaninay isan'andro fa tsy ho hitanay ka miangavy anareo ambonimbony ao ministry député maire mba hitanareo lay zahay maliny toa fa mijaly mba mihisokatsy raha toy mba ho tanteraky zay ty ilanay vahoaky maliniky ry toa ka laha haito nareo ny avy toa faaly reo fa hikarakara lay nareo hikarakara anakeo hikarakara foko zay azy saraignanay aminareo fanjakana mba hiray hina tika antoliara hanokatsy bazy tia mijaly ty anaky mijaly ty zafy mba hiasay ireo vaovao ny fanatanjahantena kosa indray dia efa namolavola ny fomba rehetra hoentina hiatrehana ny fandraisan'ny Madagasikara ny lalaon'ny nosy amin'n'ity taona ity ny ao anivon'ny ministera ny fanatanjahantena amin'izao fotoana hoy ny ministra Tinoka Roberto efa miomana amin'ny fiatrehana izany ihany koa ireo atleta rehetra ka misy amin'izy ireo no anaraka fampiofanana ivelan'ny Madagasikara ny rafaneva ny lalaon'ny nosy dia efa nosokafana ny fifaninanana ho andreo tanora afaka mamorona izany mikasika ny fanatsarana ireo kianja mba hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena dia efa irosoana tsikelikely izany amin'izao fotoana toy izao ny fanazavana hoentin'ny ministry ny fanatanjahantena Andriamatoa Tinoka Roberto
Resaka lalan'ny nosy dia araky ny zavatra misy ao anatin'ny ministera dia mandroso ny asa. Mandroso ny asa efa vita volavola ary natolotra amin'izay tokony anolorana azy ny budget rehetrarehetra anaovantsika an'izany jeu des îles zany ary anatin'ny fandiniana antsika ny voahan'izay afaka fotoana vitsy. Ohatran'izany koa ny infrastructure rehetrarehetra. Infrastructure rehetrarehetra efa niarahanay nanao visite sy descente dia raha ny tokony ho izy amin'ny farany ity volana ity manomboka daholo ny asa fanarenana amin'ny réhabilitation ny infrastructure tsika. Ohatran'izany koa ny eo amin'ny kianjany Barea zay fantatrareo fa tsy maintsy asiana piste d'échauffement ahafahantsika mandray ny discipline atletisme. Zany rehetrarehetra zany misy asa na dia tsy hitantsika ity ivelany ary misy asa efa mandroso foana ny ao ambadiky ny ministera ao ohatrany niteneny ny coach roro teo hoe miasa foana miasa mangina ary mety tsy hita anareo ny zavatra atao ny ministera fa miasa tena miasa tsika mijery an'izany satria fantatrareo fa sarotiny amin'izany voninahim-pirenena zany ny filohan'ny repoblika ary atramina tongavan'ny filohan'ny repoblika teo amin'ity fitondrana ity tsy milezine mihitsy ntsika moyen fa manao zay tratro ka itsika anolorankira indray ve no tsy anao zay tokony mety andraisantsika an'izany jeu des îles zany. Na hatramin'ny ime ny jeu des îles de efa misy jeune mpanakanto manao faninanana makasika an'izany ary avoakantsika afaka fotoana vitsy moa le izy fa tsy maintsy irahana amin'ny koji ihany koa zany famoahana an'izany rehetrarehetra zany. Nilaza kosa i Rakolona fa efa avonina amin'ny fifindrany any amin'ny klioba izay ilalaovany any Algeria efa azo ny visa fa miandry ny tapakila ahafahany miainga eto Madagasikara izy mivady amin'izao fotoana. Maro ireo dingana efa nolalovana vao tonga amin'izao tanjona izao ary mbola vonina ny sondrotra hatrany izy raha ny nambarany arahantsika toy izao. Le hoe azo le visa efa azo fa miandry ny avia avy any amin'ny zareo zany andefasana an'le billet de miandry zay billet zay vao afaka mandeha. Mbola tsy fantatra aloha zany atsy atao hovinina de mandeha. Raha ny fanomanana hoe araka le niteneniko teo efa niomana fatratra ary efa vonona na amin'ny ara-tsaina na amin'ny ara-batana na amin'ny ara-moraly efa vonona ny atsika ny zava-misy ny zava-mitsanga rehetrarehetra ary zareo aloha faly faly satria ohatrany hoe za zany raha hoe mampianakaviana zarery hoe niezaka tao anaty ty bolina kitra ty samy nanaonao teo daholo fa za zany nahary mba nahita vokany kely tomboako tao amin'ny club FC Zanjikely tao ambomirary tao zay reo zany nitondra na hoe niakatra ambonimbony tamin'ny bolina kitra na tamin'ny zavatra rehetrarehetra reo zany nitomboako avy eo zany nifindra tao amin'ny SABA de nanao CFFA SADMA de FFC de soza CFFA zao fa tsara moa zany le tandrona le hoe andeha professionnel faly ary vonona ny anomeny tsara hatrany avy aty amiko efa be dia be ny fiainana nandalovana araka le teniny napetraka ao teo hoe za efa mivarotra jus le tena mety eo efa mivarotra frit efa be dia be zavatra ny ainana e dia efa mba hoe efa mba professionnel zany efa mba tsara le tandrona dia miezaky ny manatsara sy miezaka hatrany. Natao fisoratam-panambadiana androany teny amin'ny kaomina Andoharano Fotsy moa i Rakolona izay mpilalao ny Barea Chanina izay hatrany. Izany koa nambarana antsika ny vaovao ny Radio Anjiva tompoko lasy tompoko vavy misaotra anao naharitra ny an'izany hatramin'ny farany.